La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Mikatona avy hatrany ny fitrandrana volamena tsy ara-dalàna sy tsy ankatoavin'ny vahoaka ao amin'ny distrikany Mananjary araka mibaiko izay nomen'ny filoham-pirenena nandritra ny diany tao an-toerana Omaly. Andrasana manoloana izany ny fanasaziana ireo mpiray tsy kombakomba amin'izany. Filonana ny mampiavaka azy teo amin'ny sehatry ny fampihavanana sy ny demokrasia ny profesora Zavalibera. Araka izany, nisy ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy tsangam-bato ho azy androany teny amin'ny zaridaina Ambohijatovo. Raha tokatra any amin'ny 570 miliara euro ny natoka ny vondrona Eropeanina anampina ny orinasa Eropeanina eto Madagasikara, tsy misy hatreto ny fanampiana arabola ho an'ny orinasa malagasy. Miantso ny fitondram-panjakana manoloana eo anohana na arabola na fanafoanana hetra ho an'ireo orinasa tsy miankina androany paitoekarena iray. Nametraka rafitra anara-maso ireo sekolim-panjakana ny eo anivon'ny Ministeran'ny Fanabezam-pirenena ho fampiarana ny mahamaimaimpona ny fampidirana ny mpianatra. Raha misy sekoly efa nandray vola tokony averina izany hoy ny ireo tompon'andraikitra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miaina tanteraka ao anatin'ny deuxième vague-ny Covid-19 ny ao Frantsa tao anatin'ny 420 ora mihoatra ny 5,4 alina ireo tranga vaovao marina. Ny andidinina avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy taona vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanamboatsika ny vaovao mikatona avy hatrany fitrandrana volamena tsy ara-dalàna sy tsy ankatoavin'ny vahoaka ao amin'ny distrikan'ny Mananjary araka ny baiko izay nomen'ny filoham-pirenena nandritra ny diany tao an-toerana Omaly. Andrasana manoloana izany fanasaziana ireo mpiray tsy kombakomba amin'izany ionina saina. Taorian'ny fitokonana indimy antaona nataon'ny vahoaka atao amin'ny commune Voilava, distrikany Mananjary, manoloana ny fitrandrana volamena ataon'ny orinasa vahiny Maclesim Giana izay mitrandraka ny volamena any an-toerana ary efa notanterana teto amin'ny fampahalalam-baovao sy tanatin'ny fandaharana alaleny teto amin'ny fahitalavitra kolo. Nanome baiko ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa ajanona avy hatrany ireo fitrandrana tsy ara-dalàna rehetra mampikaikaika ny vahoaka ao amin'ny distrikany Mananjary nandritra ny fidinana no tanterahany tany an-toerana Omaly. Fanana malakarety dia Mananjary ity. Fa zao, rehako le zavatra mitranga. Ny arenatsika dia tokony nefa misy ireo mpiray tsy kombakomba, misy ireo manao mpitolo, misy ireo tsy manara-dalàna, misy ireo mitrandraka volamena nefa tsy manara-dalàna. Noho izany dia baiko nomeko ajanona daholo zay fito manara-dalàna eto Mananjary voatovana. Rehefa misy ny fitrandrana atao dia tsy maintsy fantatry ny vahoaka hoe inona ny tombontsoa azo ny vahoaka amin'izany, fa tsy hoe mety hoe misy ny fitrandrana dia very ny volamenatsika, very ny harem-pirenenantsika. Nivaly araka izany ny fitakinana nataon'ireo vahoaka ao amin'ny commune Voilava sy ireo fiarahamonim-pirenena. Andrasana ankilany ny fanadihadiana ny amin'ny nahafahan'ny orinasa Maclesim Giana nitrandraka antaonany maro na teo aza ny tsy fanaran-dalàna. Eo ihany koa ny fanarenana ny fahasimbana ara-tontolo iainana izay nateraka ny fitrandrahana toy ny fahasimbana ny renirano Isaka. Ity renirano ity Ratsahivona izay akany ny mponina rano fisotro andrahana ireo tanimboly. Misy ihany koa ny fitrandrahana madinika izay fotom-piveloman'ny 700 ny mponina any an-toerana. Filonana nampiavaka azy teo amin'ny sehatry ny fampihavanana sy ny demokrasia ny profesora Zavalibera. Araka izany, nisy ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny tsangam-bato ho azy androany teny amin'ny zaridaina Ambohijatovo. Abrahama Randriamanana. Filoham-pirenena nisongadina indrindra teo amin'ny lafin'ny fampihavanana ny filoha teo aloha profesora Zavalibera. Manoloan'izany, totosandroany teny amin'ny zaridaina Ambohijatovo ny fanokanana tamin'ny fomba ofisialy ny tsangam-bato manamarika ity filoha ity. Hita taratra nandritra izany fotoana izany ny fisian'ny endriky ny fampihavanam-pirenena tamin'ny alalan'ny fahatongavan'ireo olo-mpanjakana samihafa, eo ihany koa ireo antoko politika maro.
efa voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenantsika ny fampihavana pirenena. Faharoa, raha mieritreritra fotsiny ny nahatanteraka nyity lanonana androany ity dia misy zavatra miova izany raha mijery iza daholo moa isika rehetra ireo. Taiza sy taiza daholo ny lalana ny lalaovantsika rehetra ireo dia misy ny tsirim-panantenana. Izany hoe miroso miadana ihany isika, na dia tena miadana aza, miroso miadana ihany isika makany amin'ny fampihavana pirenena. I professeur Zafy Albert rery ihany no afaka mamory isika zao, na dia fa ny ankoatra ary izy. Araky ny voalaza teo dia misy lova tsara tokoa napetrany. Tsy misy amintsika afaka mamory profilan'olona samihafa maro be. Sahala amintsika izao afa-tsy professeur Zafy Albert. Izay ny mahamisy ny tsirim-panantenana. Ny teo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblikanina nantotosa ity lanonana ity ary ny kaominina Antananarivo renivohitra no nisafidiny toerana nametrahana ny tsangam-bato. Naneho ny fisaoran'ny filoham-pirenena ny fianakavian'ny professora Zafy Albert amin'izao mari-pahatsiarovana izao, fanamariana izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny tsingeritaonan'ny Repoblika voalohany. Misaotra an'Andriamatoa filoham-pirenena no nahatsapa ary nanapaka fa tokony atao izao lanonana izay atrehantsika izao. Professeur Zafy Albert reny tantely maty nametraka ny mamy, maty nametraka fampianarana, mifankatiava, miraisahina atsika malagasy. Izy zay niraintsika tamin'ny rafanevana azy teo iny, nahavaiza izy nataony tamin'ny Madared zay nataony teto, nijereny daholo ny toerana rehetra, mifankatiava. Zay mba afatra avelanay fianakaviana. Tsy ahivina, teraka ny voalohan'ny volana May 7 ny filoha Zafy Albert ary maty ny 17 ny volana Oktobra 2024. Voafidy ny hery velona ho filohan'ny tetezamita tao aorian'ny filoha Dedera Tsiraka nanomboka ny taona 2017 ny professora Zafy Albert, ny taona 2017 kosa hatramin'ny 2017 na filoham-pirenena ny tenany, ny taona 2017 hatramin'ny 2020 ny nahasolom-bava-bahoaka azy teto Madagasikara. Isan'ireo manam-pahaizana siantifika ihany koa ny professora Zafy Albert ary mpikambana eo anivony ny Akademia Malagasy. Ankoatra izay, misokatra nanomboka androany ary toy ato anatin'ny andro maromaro ny fampirantiana amin'ny alalan'ny sary sy ny gazety ny fiainan'ny professora Zafy Albert etsy amin'ny zaridaina Ambohijatovo, izay anasana ny rehetra te ahafantatra bebe kokoa ny tantaram-piainana ity filoha teo aloha ity. Safidy politika no antony tsy nilanoloran'ny HVM candidat loholona araka namafisin'ny filohan'ny antoka HVM tamin'ity androany ity. Izy ireo ihany koa izay tsy manana mpifidy vavety amin'ity fividianana ity. Miantana Andrianay. Zay ne dia mankasitraka mihitsy hoe hisy ny élection e. Efa tapitra mandahanay. Za zao efa manomana passation. Fa choix politique zany. Sy za maheno ny olona mikritika an'ilay izy. Zanga mikritika ny olona raha milatsaka izy. Safidy zany. Tsy hitako izay dimbarotra amin'izany. Tsy feno grands électeurs. Tahaka izay ny nambaran'ny Rivo Rakotovao filohan'ny antoko HVM raha nanontaniana ny hoe demokrasia ve ho azy ireo ny tsy fanolorana kandida loholona. No amafisiny araka izany fa safidy politika no antony izay fepetra izay. Raha ny zava-misy anefa tsy manana mpifidy vaventy ny antoko HVM, vokany mety tsy hisy hifidy ary tsy ho lany ny kandida izay atolotra izy ireo amin'ny fifidianana loholona raha toka ny safidy ny androtsaka kandida izy ireo. Tsy ahivina antony tsy nanana ny antoko HVM mpifidy vaventy ankehitriny ny tsy nanolorany izy ireo kandida amin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo teto Madagasikara.
Etsy-kilany mikasika ny filazana eo anivon'ny antenimiran-dolona ny tsy fahazon'izy ireo vola, tsy mbola nanambara mazava ny tenany raha toa ka natotosana tsy ny fivoriana ara-potoanany eo anivon'ny antenimiran-dolona. 0 point zao tsisy nariary madinito zany aloha tsy vita fampiavanana tsisy ny voriana ka rehefa 0 ve moa ny vola dia ahoana no atao fa ny zavatra efa ny fanekena anaty budget no atao mampanontany azy dia politika io zay zany ny démocratie politika fihavanam-pirenena iainan'io fa raha ohatra ho décrété natao déclaration fotsiny dia zao tontolo zao mihitsy miaina anatin'ny démocratie. Tsy ahivina ny 20 ny volana oktobra izao no tokony ho tanterahana ny fivoriana ara-potoanan'ny antenimera. Tontolon'ny toe-karena kosa indray raha ny eto Madagasikara tsy mbola misy hatreto ny fanampiana ara-bola ho an'ny orinasa malagasy. Miantso ny fitondram-panjakana manoloana io anoana na ara-bola na fanafanana hetra ho an'ny orinasa tsy miankina androany pahy toe-karena iray miantarandriana. Herinandro maro taorian'ny voana tsikelikely tamin'ny fiboana. Raha toa nangina tatoato ireo eo anivon'ny sehatra tsy miankina, androany ny antso ny fitondram-panjakana ny pahy toe-karena Serge Zafimaova. Nambarany tamin'izany fa tokony hapetraka mazava sy taky ny any amin'ny firenena hafa ny fanampiana ireo orinasa tsy miankina eto amintsika. Ny sehatra tsy miankina malagasy ary amin'izao fotoana tsisy fanampiana. Ny sehatra tsy miankina eran'izao tontolo izao ny amin'izao fotoana izao ampiana. Raisitsika fotsiny izao any Europe 750 milliards d'euros tapahany Union européenne anampiana ny orinasa européenne any aminy. Ny gouvernement frantsay anampiana ny orinasa frantsay izy zany efa mahazo en tant qu'européen 100 milliards de dollars. Ny orinasa allemand 100 milliards d'euros navoaka ny gouvernement allemand anampiana ny orinasany. Sehatra tsy miankina netsika mialatsiny tsisy fanampiana na kely ary ny sehatra tsy miankina malagasy. Le sehatra tsy miankina tsika koa tsy sah koa mampiakapeo satria misy mieritreritra zany any ambadibadika any ho azy fanampiana mangingina avy any amin'ny fitondram-panjakana ka mialatsiny fa le malagasy koa zany tsy mitambatra. Hatreto tsy nahafa-po izy ny fipetrahandraisina ho an'ireo sehatra tsy miankina izay. Ny fanohanana ity farany anefa izay tokony atao lahara-pahamehana ahafahana manarina ny toe-karena. Fa ny orinasa mampiditra ny hetra ka raha ny orinasa tsy ampianao ohatra zao ny Maurice amin'izao fotoana. Any Maurice any amin'izao fotoana izao ny orinasa mauriciana nanapa-kevitra ny gouvernement mauricien hoe tsy mandoa hetra zareo amin'ity taona ity fa amin'ny herintaona izy vao mandoa hetra. Amin'izay zany izy manana ataontsika hoe manana réserve financière ahafahany mivoatra. Netsika terena amin'izao fotoana izao ny orinasa andoa hetra. Nefa ny tokony ataony terena ny orinasa hoe zao ary tsy ampandoavana hetra nareo fa tsy mahazo mandroaka piasa zay orinasa tsy mandoa hetra. Ny orinasa zay tsy mandoa hetra amin'ity taona ity hoe oka kosa nareo anao investissement afana zany hiady amin'ny sehatra ny ivelany. Zany tsy rehetra zany nefa afaka atao fa tsy mifanerenao an'ilay orinasa malagasy satria rehefa manao dépôt de bilan ireo orinasa ireo lasa ny vahiny boja secteur économique atsika. Amin'izao fotoana izao ny matoa midina ny vidin'ny jirofo, matoa midina ny vidin'ny lavanilina. Le contexte international noho le Covid ny mahatonga an'izany manana modélisation économique avy mpitondra ifezana zany rehetrarehetra zany. Zaivina raha ny fanadihadiana natao tamin'ny fikambanana sehatra tsy miankina, isan'izany ny fipamanana ny fivondrona ny mpandraharaha malagasy. Vinavinaina ho afaka ray ka hatramin'ny 3 taona andy vao hiverina amin'ny laony ny toe-karen'i Madagasikara. Mitoy ny disadisa eo amin'ny ministeran'ny serasera sy ny olafitry ny mpanao gazety. Maro ny tebika niova atao anatin'ilay lalàna 24 tsipika ohatraohatra enina hono eo anivon'ny olafitry ny mpanao gazety io na saina. Tsy nitanany teny nomeny ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina momba ilay lalàna mifeny serasera amin'ny Ainovaky Jery hoy ny sekretera jeneraly teo aloha eo anivon'ny olafitry ny mpanao gazety. Afa ny nambara sy nampanantenaina nandritra ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy izany Tetsy Anosy, afa ny voarakitra ao anatin'izany aty aoriana. Rehefa natolotra ny filohan'ny olafitra atao amin'ny Carleton ny cérémonie officielle atao hoe dia niteny Ramatoa ministra fa mitazona ny teny nomena ka atolotra ny nampanantena ny filohan'ny olafitra izy hoe tsy misy okitikity anty hiady an'izany zay eo anivon'ny gouvernemanta ary mbola hiady an'izany koa eny amin'ny parlemanta. Zay ny teny nomena. Rehefa nivoaka le lalàna dia gaga zay fa ny disposition transitoire
dia niova tsy nisy toerana nangataka ny fanovanana io fa ao anatin'le disposition transitoire dia hoe miasa ny birao ny olavitra mandra-pipetraka ny birao ny olavitra vaovao fa le izy hoe miasa ny birao ny olavitra mandra-patapitra ny mandany disposition transitoire zany dia izay miteny amin'ny mahatonga any miteny hoe zay zany zao efa ony lalàna hoe tsy izy ianareo dia misitaka tanteraka zay mangina tanteraka amin'izy eritrea. Momba izay fiovana izay nanambara ny ministry ny serasera androany teny Ambojatovo fa ny antenimera no nanitsy izany ary tsy hita ihany koa izay naharatsy azy. Ny zavatra misy ary raha isaky ny faritany ny filoha lefitra ny lavitra sy ny mpanolontsaina dia tsy mahavita miasa masahana mihitsy zany ny faritany iray manontolo zany hoe ny faritra hafa fa dia amin'ireny volom-paritany na amin'izay toerana misy azy ihany vitan'izay ndraikizay. Inona moa zany maharatsy an'izany fitsinjaram-pahefana tena hita ary azo adinoina fa ny anteniny fitsirana fomba lalam-panorenana dia tsy nanohitra an'izany hoe fanohitra amin'ny lalam-panorenana fa tena makany amin'ny lalan-tsaina na ny esprit lalam-panorenana mametraka décentralisation mihitsy tsy anjara ny atao hoe birao lavitra amin'izao fotoana izao kosa angamba mametraka devitra mikasika an'izany fa izay mitapaka ny teo anivony antenimieram-bola nolaniny tamin'ny assemblée dia nolaniny tamin'ny séance plénière ihany koa. Endrika fanohitohinana ny asa fanaovan-gazety ny fanovana ny firafitry ny birao ny OGM hoy ny sekretera jenéral teo aloha anivon'ny olavitra. Maro ny olavitra eto Madagasikara toy ny mpitsabo, mpisolo vava sy ny sisa saingy ny olavitry ny mpanao gazety ireriany no manana firafitra ka efa ho zato ny isan'ny olona ao anatin'ny birao mpitarika. Manoloana izany, misy olona tian'ny ministera apetraka hitarika ny olavitra no antony izao fanovana izao raha ny fanazavana. Dia manaitra ihany koa nefa izay fa niova tao anatin'ilay lalàna ny fomba firafitry ny birao ny olavitra. Akoatra ny flou nasionaly dia misy olona 7 ao anatin'ny birao ny olavitra. Ny teny moa ny ministera hoe ny sénateur nangataka an'iny dia tsy afaka niady fa izy ireo mahafantatra ny réalité an'izany asa fanaovan-gazety zany hoe anymelaka ohatra tsy misy afa-tsy RNM sy TVM raha misy any dia mety anankiroa ngamba raha misy dia misy amin'ny fomba ahoana raha misy ary tsy maintsy izy zany hoe inona azo tsodrany ministera dia misy mpanao gazety avao amin'ny ministera ilatsaka irotsaka amina lisitra hafa tsy azo fampitahorana amin'ny endriny maro samihafa ve izy. Isan'ny teboka iray tsy hitovizan'ny olavitra sy ny ministera ny serasera ihany koa ny voarakitra ao anatin'ny 700 amin'ilay lalàna momba ny serasera 24 tsipika aotraotra enina. Araka ny fanarana tany am-piandohana manohy ny asan'ny OGM mandra-pahavoafida ny birao vaovao. Ankehitriny araka io 700 io mijanona amin'ny asany avy hatrany ireo birao mandrafitra ny olavitra rehefa tapitra ny fepitoam-piasany. Araka ny fanambarana navoaka ny olavitry ny mpanao gazety hisitaka ireo birao ankehitriny ary ny fanjakana sy ny ministera ny serasera no anatotosa sy tsinjara ny karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety endrika izay mahatandindondoza ny asa fanaovan-gazety. Ankoatra izay nandritra ny famindram-pahefana teo amin'ny tale jeneraly ny serasera mpisolo-toerana Rakotondrasoava Fetra sy ny tale jeneraly vaovao Renara Biaza Marcel Omaly tsy ivona nilaza ity farany fa misokatra amin'ny fifampitoniana. Andrasana araka izany izay ho toy ny raharaha mampifanolana ny ministera ny serasera sy ny olavitry ny mpanao gazety. Hiavaka kosa ny fankalazana ny 12 taonan'ny Repoblika voalohany rahampitso fa 14 Oktobra. Any Anahindrano izay toerana nahaterahan'ny filoha teo aloha Philbert Tsiranana no ankalazana izany izay hotron'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Henri Florio. Any Anahindrano izay toerana latsany tavon'ny filoham-pirenena voalohany Philbert Tsiranana no ifitoeran'ny fankalazany ny 12 taona nahaterahan'ny Repoblika Malagasy ho an'ny andro ny rapitso fa 14 ny volana Oktobra 2020. Hiatrika ny fankalazana any an-toerana ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Rajoelina any sy ireo olo-manan-kaja maro sivily sy miaramila. Fantatra fa efa any an-toerana avokoa ireo olo-manan-kaja sy manam-pahefanareo amin'izao fotoana izao. Ity daty ny 14 ny volana Oktobra ity izay voalaza fa hasolo ny fankalazany ny 20 taona ny varena ny fahaleovantenany ny Madagasikara izay sy tanteraka tamin'ny 20 ny volana Jona lasa teo noho ny valanaretana Covid-19. Ny tanànan'ny Anahindrano izay nanonera ny filoha teo aloha Philbert Tsiranana ny fododrafitrasa maro ary mbola maro ireo mijoro mandraka ankehitriny. Raha ny fododrafitrasa nisy aloha tamin'ny androny nisy moa zany ny poste de télécommunication, nisy ny zareo gendarmerie, nisy koa amin'ny fampianarana amin'ny PP zany, nisy koa amin'ny fahasalamana amin'ny hôpitaly. Dia agnatin'ny hôpitaly io ao misy moa le fitsaboana, misy koa accouchement ny maternité zany.
dia avy eo nisy koa teto zany ny resaka fambolena sy fimpiny zay mi service élevage dia nisy koa zany miaramila zay efa misy eto am'izao mbola misy eto amin'io am'izao misy koa ny gendarmerie zany zay mbola misy hatram'izao dia nisy le terrain d'aviation zay natao agny zay dia avy eo nisy amin'izay reto barrage zay ato ambonitsika ato nisy barrage anankiroa izy mifonctionne fa telo izy natao fa le anankiray zany mbola tsy vita jusqu'à amin'ny farany moa nela tena fitondragna izy dia tafijanogna zany le asa anankiray fa ny anankiroa zany dia tena mandeha amin'izao fotoana zao ivelomany ny mponiny rehetrarehetra zay mipetraka eto. Tokony ho ankalazaina tamin'ny fomba manetriketrika manerina ny nosy ny lanonany 14 oktobra araka ny fampanantenana tany am-boalohany. Voatery nofoanana izany no ny antony amiana ara-pahasalamana mbola mitoetra ary io fioanam-be any amin'ny faritra Sofia io no entina mankalaza izany. Ankoatra izany fankalazana izay, nanao fampafantarana ny ministeran'ny asa ny fampananana asa, ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy fa ny andro ny 14 ny volana Oktobra 2024 dia natao ho andro iasana tahaka ny andro rehetra ihany. Fidy vola natao orinany nanomboan'ny fiparitany vanaretina Covid-19 fantatra fa mitsahatra androany ny fampitana amin'ny vatana isan'andro ny antontanisa fa ivadika isaky ny asabotsy ny fampitinana izany raha nambarany mpitondra tenin'ny gouvernemanta. Raha no amin'ity androany ity misy 720 ireo tranga vaovao raha toka 370 ireo olona sitrana soamantsara ary 520 ireo forme grave tsy nisy kosa ny ainana fohy. Tahaka mazatra dia anaraka dokavatra isika melohany idirantsika ny tapany faharoa ny vaovao rehefa avy eo. Ris, danse, lis, fais du sport, éclate-toi et reste connecté avec tes proches. À chaque achat d'un Telma Net One More, Telma t'offre 1 giga en plus, disponible sur le meilleur réseau 4G 4G+. Si tu achètes ton offre via Mvoul, tu gagnes encore 50% de bonus en plus sur ton offre Telma Net, mais aussi sur le bonus 4G. Tape vite le dièse 111 étoiles 1 dièse et profite du meilleur de l'internet avec Telma. Une invention de Molfix juste pour votre bébé. Les couches culottes Molfix sont dotées de la technologie d'élasticité pour s'adapter au corps de votre enfant. Les nouvelles couches culottes Molfix, une invention de bébé pour les bébés. Veneto amin'ny fampalalambavao isika. Namoaka fampahafantarana avy eo anivon'ny foibe mpitantanana ankapobean'ny hetra fa miverina amin'ny laon'ny fomba fakana ny hetra. Isan'izany ny fanaramaso sy ny fanangonana ny hetra. Raha io fampahafantarana io tsy maintsy ao anatin'ny fanajana tanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana takina ny fomba fiasa noho ny krizy ara-pahasalamana. Nanizatsika ny vaovao ihany koa dia misy 550 ireo mpivarotra ao Ambositra no nafindra toerana vokatry ny fahateren'ny lalam-pirenena afafito izay mandalo amin'ity tanàna ity. Araka izany, nisy ny toerana nomenan'ireo mpivarotra fa eo ihany koa ny fanatsarana ny tanàna. Abraham Randriamana. Nandray ny andraiky ny manoloan'ny fisian'ireo mpivarotra manamorona lalam-pirenena fahafito ny teo anivon'ny kaomina Ambositra. Araka izany, nisy ty famindrana toerana ireo mpivarotra ho fisorohana ny loza mety hitranga. Eo ihany koa ny fanalalahana ny lalam-pirenena. Raha ny komina urbaine manokana dia miroso amin'ny resaka assainissement izay hita fa tena manano sarotra ny fandaminana ifotony satria efa zatra tao anatin'ny ainana izany atao hoe teny ambony-dalana teny rehetra teny ny vahoaka rehetrarehetra. Ka ny zavatra nataonay voalohany dia nanalalaka ny lalana RN7 izay hita fa feno mpivarotra ka natao tao anatin'ny fandaminana ny fampirisahana ary nanaiky ireo vahoaka ireo satria namena toerana izy rehefa nisorona tamin'ilay toerana nisy azy dia amin'ny ankapobeny
tafiditra any anaty tsena daholo ireo mpivarotra ireo, ary misy ihany koa zany ny toerana izay tsy maintsy ho tapahana ny lalana mba ahafahana mampiditra azy ireny, satria tanjon'ny commune moa zany dia mba miasa maso ny zavatra rehetra. Ankoatra izay, tanjony eo anivon'ny commune Ambositra ny fanatanterahina ireo tetikasa samihafa ho fanampiana ireo mponina. Tanjona anay ato amin'ny commune dia mba tia hanome lanja tsara an'ity tanàna Ambositra ity, hamerina indray ny hasiny tanàna Ambositra, ka manoloana an'izany dia betsaka ireo fotodrafitrasa madinidinika izay efa natao, satria mba manome tambelona andraikitra amin'ireo vahoaka izay mifidy ny tenanay, toy ny fanaovana lalakely, eo ihany koa ny fanomezana rano fisotro madio. Ary raha ny tanàna amin'ny ankapobeny dia ho tampinany any Ambohipiaona ny eto amin'ny Ambositra dia fanezahana mena endrika vaovao sy tsara izany, ary mandalo eto Ambositra ihany koa isika dia efa malalaka ny RN7 manontolo, ary izany mbola hotarina makany amin'ireo route communale manodidina an'Ambositra. Manentana ny rehetra anaraka trany sy hanaja ny lamina napetraka ny teo anivon'ny commune Ambositra ho fampandrosoana, eo ihany koa ny fanatsarana ny tanàna. Tontolo ny fampianarana kosa indray nametraka rafitra anaramaso ireo sekolim-panjakana ny avy ao anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho fampianana ny mahamaimaimpona ny fampidirana ny mpianatra. Raha misy sekoly efa nandray vola tokony averina izany ao ny tompony andraikitra fanadina. Manoloana ny disadisa misy eny anivon'ny fiarahamonina ny amin'ny fisian'ny sekolim-panjakana sasany tsy manaiky ny fisoratana anaran'ireo mpianatra raha tsy manifa vola ny ray aman-dreniny. Misy ny rafitra anaramaso ny fampiarana nambaran'ny filoham-pirenena fa ho mahamaimpoana tanteraka ny fampidirana mpianatra, hoy ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena androany. Ho an'ireo moa zany satria nisy mety efa nanomana ny inscription tany aloha tany dia mila fandaminana zany amin'ny famerenana ny volan'ny ray aman-dreniny. Misy ny atao hoe direction ho an'ny eny anivon'ny ministera izay ao anatin'ny organigramme ministera, dia misy ny direction ny inspection pédagogique, dia misy encadrement pédagogique, dia misy koa ny direction anankiray atao hoe UK, unité de contrôle et audit. Ireo zany no manara-maso ny fitantanam-bola sy ny fampiasam-bola eny anivon'ny sekoly sy ny rafitra rehetrarehetra ao ministeran'ny fampianarana hatrany ambony zany ka hatraty ambany, izay nananganana an'ireo rafitra anankiroa ireo. Hojerena ihany koa ny fanampiana ratsakafo ireo mpianatra tratry ny kereny amin'ny faritra atsimon'ny nosy, ahafahan'izy ireo manovo fahalalana araka ny tokony ho izy raha ny fanazavana hatrany. Azo ny anjarany ihany koa anefa ireo mpianatra tratra ny tsy fanjari-tsakafo eto Antananarivo. Ny any atsimo hitantsika izay entin'ny Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina, dia misy ny kerezy dia efa misy zany ady atao amin'izany kerezy zany izay taritin'ny Andriamatoa filoha, dia tao anatin'ny fiaraha-miasa zany dia nanolotra ny fondation BOA vary 20 taonina zany, dia kabaro 7 taonina ho an'ny mpianatra sy ireo ray aman-dren'ny mpianatra, indrindra moa ny vehivavy ho an'zareo any, dia mba ahafahan'zareo koa zany rehefa afaka izany kerezy zany mba mandeha mamonjy koa ny fampianarana. Androany nahazo fanampiana ara-tsakafo ny mpianatra tao amin'ny EPP Volosarika Ambatoroka izay vokatra ny fiara-miasa ny ministera sy ny sehatra tsy miankina. Ankoatra izay nisy ihany koa ny fanolorana vary 20 taona sy kabaro milanja 7 taona amatsiana ireo vahoaka malagasy, indrindra ireo mpianatra any amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Lafy mavaoafa kosa indray dia vonina ny anaovana famotorana mahakasika na trangana kolokolo izay ampangana azy ny tale generalin'ny BNGRC raha nambarany tamin'ity androany ity. Anokatra fanadidina araka izany ny tenany raha ny fanazavana azo Henri Florio. Nandritra ny valandresaka ny fanaovany tale generalin'ny BNGRC tamin'ny mpanao gazety androany maraina ary no mafisina fa manaiky ny anaovana famotorana lalina azy ny tenany eo anatrehan'ny ambaratonga am-pahefana isan-tokony. Malona ny feo eny anivon'ny tambazotra seraserany amin'ny hoe nanao kolokolo sy fanodikodinam-bola ny ity rantsana misana ny ady atao amin'ny lojavojanahary ity ny tenany. Fanosoram-potaka no nentina namaly ireo feo miely ety sy roa ireo. Raha ilany fitondram-panjakana ny anaovana fanadihadiana amin'ny BNGRC na ny bianco zany na ny inspecteur d'État na tsy fantatro zay rehetra afaka manao an'izany dia raisiko ho voninahitra. Tsy matahotra an'izany satria mihevitra ny tenako madio. Za tsy maintsy hamantatra iza ny olona manao an'ireny. Ny antony raha nahitinareo zay nompo fa nahita dia ny sary koa
no ao anatin'ilay hoe compte ben gerce interne niezaka nanontanyny service ny communication tao aminay ah hoe nareo ve namoan'io compte io satria tsy mbola nanome toromarika an'izany ah dia nilaza ny tao hoe tsisy nanao an'izany noho izany a dia heveriko fa zavatra mamofady enjiany lalàna raha sarin'ny olona zay tsy nanao an'le izy a no soketainao fa nanokatra an'le compte tsy nanokatra an'izany compte zany a ary tsy nanome toromarika nizaniza anao an'izany compte zany ankoatra io nanamafy ny talejiny ilany ny BNJRC fa efa vonona amin'ny fiatrehana ny olozavoajanahary izay mety hitranga amin'ity taona ity ny BNJRC efa ao anatin'ny fametrahana ny lamina rehetra ny tompona andraikitra isan-tokony amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Ho amafisina kosa ny fomba fiasan'ny mpitandro ny filaminana manoloana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy teboka maro no voakasika izany. Abraham Randriamanana. Nahazo vahana tamin'ny faritra samihafa teto Madagasikara ny trangana tsy fandriam-pahalemana tato anatin'ny volana maro. Anisan'ny miteraka izany ny tahotra iny anivon'ny fiarahamonina amin'ny fanomezam-baovao ireo mpitandro ny filaminana. Manoloan'izany, nanamafy ny fiaraha-miasan'izy ireo ny mpitandro ny filaminana amin'ny fandraisana andraikitra eo anatrehan'ireny tranga ireny. Eo ihany koa ny fiarovana ireo loharanom-baovao eny anivon'ny fiarahamonina. Namafisina ny fiambenana amin'ny lalam-pirenena. Namafisina ny fandriam-pahalemana amin'ny toerana izay endraketan'ny gendarmerie-pirenena ary indrindra namafisina ny fiaraha-miasa amin'ny zandary sy ny tafika, ny polisy sy ny tafika aza ny teny hoe anjara ny mpitandro filaminana fotsiny ny fitandrona ny fandriam-pahalemana fa fandraisana andraikitry ny rehetra io tsy mpangalatra io tsy hoe tapitapy koa dia milatsaka avy any an-danitra fa hita ny fiaviana izy io. Ny mpangalatra sy ny mpandroba io ao anatin'ny fiarahamonina ihany io fa ny mahavoan'ny olona amin'ny ankapobeny dia izy mahafantatra na mahare vaovao fa tsy mahasamy teny satria tsy izy ny vo na ny avany vo ka aleo fa mitanina zay dia miaro ny loharanom-baovao an'izay manome an'ireny vaovao reny misy le service de traitement suiviana d'audience tompona andraikitra amin'ny gendarmerie rehetrarehetra koa dia efa manana izay toromarika raha mahazo vaovao dia tsy mambatopatotra an'ilay olona mihitsy le izy fa ataontsika fitaovana edina amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ankoatr'izay, paikady napetraky ny teo anivon'ny gendarmerie-pirenena ny fametrahana ireo olon-dratsy lavitry ny faritra misy azy hisoroana ny famoahana azy ireny ankeriny. Tiako asongadina fotsiny na inona fiavian'ny tsy fandriam-pahalemana zay zany dia tsy handefitra mihitsy amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana io raha mbola vojaraka izay voalaza ny lalàna zany dia tsy maintsy mampiatra ny hery eo am-pelatananay izay. Misy zao reny efa fantatra zany tamin'ny fanadihadiana natao hoe ny mpimasy no manome herin'ny dahalo dia ny mpimasy efa maro no samborona efa misy 420 zao ny mpimasy voasambotra. Misy tamin'ireo ary mbola mieritritra ny tena no mahay zavatra dia mbola nanandrana fanandrana tamin'izany nandositra fa lavombala ny 13 lavombala ny zandary. Misy amin'ireo le jiolary eo koa dia nataoko hoe rehefa ao amin'ny faritra misy azy any izy nitazomina dia na manampy azy ny toy izany koa mpimasy velona hoe manampy azy ny jiola namany na manao alovana izay tadilala na moahana anazy na koa manome hery anazy dia hoe aleo mivoaka amin'ny faritra misy azy ny jiola manomboka izao. Raha any Toliary ianao no manao heloka ny jiola mety any Fianaratsoa, mety any Antananarivo, mety any Toamasina no tazomina. Raha ny aloatra mangoro ny jiola no manao ny heloka le jiola rain-dahany reny mety any Fianaratsoa, mety any Antananarivo, mety any Toliary izy no tazomina. Arak'izany, miantso ny rehetra indrainy andraikiny sy fanometanana aminy ny mpitandro ny filaminana amin'ny adatao amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Isan'ny sakana lehibe tsy ahafahana manao fandidinana ireo zaza sima ny tsy fampiana lanja vokatry ny tsy fanjarian-tsakafo. Isy arak'izany ny hetsika tohana ra-tsakafo ho an'ireo zaza sima izay karakarain'ny opération Semelle eto Madagasikara. Ny alarana efsa. Nandritra ny hetsika fandidinana nataon'ny opération Semelle teto Madagasikara nanomboka ny taona 2024. Isan'ireo sakana lehibe tsy ahafahana manao ny fandidina ireo zaza sima ny tsy fahampian'ny lanja. Antony iray nanaovana ny tohana ara-sakafo ireo zaza sima ahafahana mitazona ny lanjan'izy ireo mandritra ny fandidina.
Isy ihany koa ny fitaovana hozaraina amin'ireo zaza sima sy analana ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny amin'ny fanomezana sakafo azy ireo. Ka hoe tsy ampilanja zaza anankiray dia tsy ho voaray mihitsy ary mety tsy ho voaray mihitsy ho fandidiana. Dia anatin'ilay hoe fikarakarana feno ataonay opération Smile zany amin'ny zaza sy ny marary karakarainay izay hoe fanampiana azy mba hatratra ny lanja tokony ho izy tratrarina azy. 220 na 62 zao no zaza ao anatin'ilay programme nutrition atao amin'ny opération Smile amin'izao fotoana izao. Momba ny fandidiana aloha hatreto araka ny voalaza teo dia mbola miato kely izy amin'izao satria sarotra be no andray risika amin'ilay toedra raha misy eto amin'ny firenena. Noho ny amehana ara-pahasalamana lalovan'ny firenena amin'izao fotoana, nahato nandritra ny fotoana tsy voafetra ny fandidiana zaza sima nataon'ny opération Smile. Ny zava-misy anefa tsy mitsahatra mitombo ny isan'ny olona mangataka sy mila fandidiana. Satria moa zany ny opération Smile dia mame fandidiana mamekoana miara-miasa ministère fahasalamana ndreo zaza sima na misy vakilan'ireo dia izahay miara-miasa amin'ny volontaire zany hoe mpilatsaka sitrapo maneran-tany fa tsy hoe eto Madagasikara reny ihany. Dia zany hoe raha mbola tsy misokatra mihitsy zany ny hoe faridranomasina moa zany mety mila zana anazy dia tsy ho afaka no akaty ireo volontaire nay mpandidy avy any ivelan'ireo dia tsy ho afaka nireo prendre mihitsy izahay zay aloha no anisany anankiray hoe tsy afatsika reprendre an'ilay fandidiana. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny hetsika tohana ara-tsakafo ataon'ny opération Smile ao Antsirabe ny 9 hatramin'ny 17 oktobra ho avy izao. Marary miisa 70 no atao fanaraha-maso ary isaky ny 9 herinandro no atao ny fanaraha-maso ny fiovoaran'ny zaza. Raha ny fanazavana manodidina ny 10 eo eo amin'izao ireo zaza izay miandry fandidiana. Ifarana ny taona 2024 avy izao ny tetikasa talaky arotoizana amin'ny tetikasa talaky be izany. Tetikasa izay mampiroborobo ny tontolo ambanivohitra sy mametraka ny drafim-panjariana ho an'ny komuna misy 7 ao anatin'ny distrikany Tolagnaro. Ka atao Andriatsilavo. Ny taona 2024 no nanomboka ny asa atao amin'ny komuna 7 ao anatin'ny distrikany Tolagnaro faritra Anosy ny tetikasa talaky izay vatsiny ny AFD vola ary ifarana ny taona 2024. Taoriny ny fanaovana ny tombana ny asa vita ny tetikasa talaky tany fotony, nisy ny atrikasa no tanterahana ny alatsinainy lasa teo. Nandritra izany nankatoavana ny tetikasa talaky be izay anomboka ny taona 2024 aoriny ny fataperan'ny tetikasa talaky. Ny tetikasa izay mifantoka amin'ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra, mikendry ny fiantrehana ny fiompiana sy ny fambolena, mahatohitra ny fiovaovan'ny toetrandro sy mikajy ny tontolo iainana, iarahana amin'ny ministeran'ny tontolo iainana. Mamolavola sy mametraka drafim-panajariana ny komuna izay iarahana miasa akaiky amin'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy. Ny fanaovana ny drafim-panajariana ny komuna rehetra manodididina ny alan'ny Beapingaratso, ny fametrahana ny Beapingaratso ho faritra rovina eto Madagasikara, dia ny fanaovana fambolena mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetrandro zany hoe tsy dia tena maty akasitokana ny mpamboly amin'ny zatra ambolena. Izay zany amin'izao fotoana izao no atao, izay no hitarina. Tsy vitany hoe hitarina fotsiny ampitomboana nisany dia hitarina koa ny hatsarany mba tonga an'izy hoe azo antoka fa hitondra ny fiovana eo amin'ny fandrosoan'ny faritra sy ny komuna tsirairay ilay izy. Anasan'ny ministera sektoriel anjara. Raha tsy teny fotsiny hoe ny tetikasa talaky be moa zany dia hijery manokana mikasika ny fambolena sy ny fiompiana ty amin'ny faritia ka les projets arak'izany dia tsy hoe ny agriculture ministeran'ny agriculture ihany na ny ministeran'ny toetrandro ihany no isana an'ilay izy fa tsy maintsy maro lafo ny sehatra tsy maintsy resahana ao anatin'izany ary mahakasika ny famolavolana sy fametrahana drafim-panajariana fotony na schéma d'aménagement communal misy eo amin'ny 30 hatramin'ny 50 mbola tsy voafaritra tsara moa ilay izy. Maro ny zavatra efa vita nandritra ny fotoana ny asany tao anatin'ireo komuna 7 ireo. Vonina ny anoana sy anohin'ny fiarah-miasa amin'ity tetikasa ity ny ao anivon'ny faritra Anosy sy ireo komuna efa nahita tombontsoa taminy. Ity tetikasa talaky be ity dia heverin'ny faritra tokoa fa ilay tetikasa hampifaningotra n'ilay drafim-panajariana nasionaly sy ny drafim-panajariana ny fotony ary eretseretina
fa tena ho asa fampandrosoana hipaka eny amin'ny vahoaka tokoa. Tena sahinay no milaza zany fa vonona ny faritra iara-miasa amin'ny tetikasa. Dia gn'andrandraina amin'ity talaky be ity zany a hamelarana ny velaran-tany. Efa misy barage efa vita nataonay niarahana amin'ry zareo tananomboka amin'ny 2018 ka hatr'izao. Dia ny velaran-tany ndray zao mila velarina. Ankoatrin'izay moa zany ny fanantenana amin'izao talaky be zao hanorenana ny bif na ny broy fotony fananatany. Satria izay ny olana mbola agny amin'ny kominy ambanivolo mba ahafahana hiaro tokoa fa na manana vokatra izy a dia voaro koa ny tany izay amboleny ary foana koa agnaty tany. Raha kominina 7 ny asan'ny tetikasa talaky, hitarina hatrany amin'ny kominina 7 izany amin'ny tetikasa talaky be ary hitatra amin'ireo faritra mifanila ao amin'ny faritra Anosy. Tontolo ny kitra kosa indray dia lavan'ny Burkina Faso tamin'ny isa ronorainy baren'i Madagasikara omaly. Fitinina aminao anatin'ity fanadidina manaraka ity makasika izay lalao izay. Michel Arnardo. Rono iray izay no isa farany nandritry ny lalao ara-piralahiana teo amin'ny Burkina Faso sy Madagasikara omaly tany Maroc. Raha ny fintin'ny lalao dia teo amin'ny 7:30 minitra no nanokatra ny isa ry zareo Burkinabe tamin'ny alalan'ny Bertrand Traoré. Il regarde, il coulisse pour Eric Traoré. Un très bon ballon pour le Burkina. Non, personne n'a pu prendre le ballon. Au but, finalement, c'est Bertrand Traoré qui marque. Bertrand Traoré qui ouvre le score. 10 minitra tao aorian'izay no nahafaty ny Bariaty amin'ny alalan'ny Marco Ilaima Arch. Face à Hervé Kofi Kouakou. Il frappe et ça dedans. Un but partout. Tao amin'ny 20 minitra kosa indray no napiditra ny bola faharoa ry zareo Burkinabe tamin'ny alalan'ny Eric Traoré. Si à la retombée du ballon, attention, but Burkinabé, c'est marqué. But de Henri Traoré qui marque ce but, même s'il n'y avait pas. Nisy taorin'izay ny famidira ny mpanazatra ny Baria mpilalao hafa ahafahana manarina saingy nijanona ho rosy iray ny lalao hatramin'ny farany. Raha tsy hivina fandresena faharoa izao ho an'ny Burkina Faso taoriny fandresena ny Démocratique du Congo. Ny Baria de Madagascar kosa indray dia mionona hatreto amin'ny fandreseny any Luxembourg. Iny lalao nitotosaina omaly tany. Ny Baria de Madagascar kosa indray dia mionona hatreto amin'ny fandresena ny Swift Esperance ao Luxembourg. Iny lalao nototosaina omaly tany Maroc iny no lalao entina no manantena amin'ny fionana amin'ny Côte d'Ivoire ny volana novambra izao. Lalao fifanitsanana ho an'ny CAN 2024. Izay mivadiantsika maresaka iraisam-pirenena miaina tanteraka amin'ny deuxième vague-ny Covid-19 ao Frantsa tao anatin'ny 420 ora mihoatra ny 5,4 ireo tranga vaovao marina fanandina. Tsy mitsaha-mitombo ny isan'ireo tranga voamarina fa mitondra ny Covid-19 ny Frantsa raha toa mika miisa 537 ireo tranga voamarina tao anatin'ny 4 andro ny volana Aprily. Ny sabotsy teo kosa no nahitana ny antontanisa ambony indrindra tranga vaovao miisa 4,794 tao anatin'ny 420 ora. Izay no antontanisa betsaka indrindra taorian'ny fametrahana ireo fitiliana faobe. Tamin'ny volana Aprily niisa 7,000 ireo marary ny sokajiana ho forme grave, amin'izao kosa dia miisa 505 izany. Amin'izao fotoan'izao misedra olana amin'ny fandraisana marary ireo hôpitaly any Frantsa noho ny abetsahany ireo marary. Etsy ankilany raha toka olona iray namindra tamin'ny olona 3 teo aloha, amin'izao dia efa nahitana fienany izany, olona iray mamindra amin'ny olona iray. Mbola miatra ny Frantsa ny fanaovana ireo fihetsika entina misoroka ny fiparian'ny valanaretina. Hatreto dia voamarina fa miaina ny deuxième vague ny Covid-19 ny ao Frantsa. Dia izay mamana vaovao tamin'ity androany ity ankasiany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo.
La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.